Manana andraikitra goavana ny sehatry ny haino aman-jery eo amin'ny fanentanana sy ny fampilazana ny mpiara-monina, ny vahoaka malagasy ihany koa, manoloana ny loza sy ny toetr'andro eto Madagasikara. Izany moa dia entina indrindra hisorohana ny tampoka ho an'ireo izay tsy mahare izany, dia ny haino aman-jery no fitaovana iray ahafahana mifanerasera ihany koa. Ny fanazavana izay nentin'ny tale jeneralin'ny serasera Andriamatoa Guy Laurent Ramanakamonjy eo anivon'ny BNGRC dia nanambara fa zava-dehibe ny sehatry ny serasera ao anatin'ny tranga tahaka izao. Izy io zany tena andraikitra mihitsy ho an'ny haino aman-jery ny manao diffusion gratuite na resaka hoe information, message na déclaration mahakasika ny cataclysme naturel. Io zany tsy hoe fiangaviana fotsiny ny an'ny ministera miaraka amin'ny BNGRC sy ny UNICEF eto fa fampatsiahivana ihany koa izay andraikitra zay, satria zavatra voalaza anatin'ny bokin'andraikitra zay, anatin'ny cahier des charges, ao amin'ny article 6 anatin'io cahier des charges mifehy ny haino aman-jery tsy miankina io. Zay ny tsara zay koa nisy ny zavatra nampitsiahivina teto, ankoatran'le famoahana le guide de communication zay fahitana le message sy ny clé de communication ao anatiny. Ny anay moa zany, fomba fiasanay manao sensibilisation, sensibilisena ny olona, ny haino aman-jery, hoe zao ny andraikitrareo. Zay tsy tonga de hoe manao sanction zany fa misensibiliser aloha, dia manara-maso, manao monitoring hoe tena manao marina ve le olona, mahatanteraka ny andraikiny. Raha ohatra ka misy zay hoe tsy fanarahana an'le andraikitra zay zany, de eo zay no mety hoe manao rappel à l'ordre. Raha ohatra moa manao rappel à l'ordre, mbo misy ihany ny fialana andraikitra, de mety zay vao miroso amin'ny mety hoe fanasaziana par rapport am'izay hoe andraikitra amin'ny cahier des charges zay zany.